Atolotry ny Malainy Saraka Group ho anao zao. Tantara indray miaino mitondra ny lohateny hoe Erisetra. Nosoratany Clairantine Sylvia, novelominy Rado, Lisy, Tove, Mayenne, Judith ary Nomena. Nandray feo sy Nanan Totosa, Rado ny Irina Randria Miarsoa. Studio Ny Prod. Nanahoana ary izay ny toato. Ny fomba ny anefa dia mipetrapetraka eo an-davarangana foana rehefa folakandro ohatr'izao. Aleo ranga tonga dia androso ao an-trano mihitsy rehefa hoe tsy hita eo ihany. Fa tsy salama angany ento izany to mbola hita mpandrina foana hatramin'izao. tsy maninona ary miva, mba makamakaina kely fotsiny. Azana fenana moa ary ny toa. Fantatro tsara ny enao e. Tena tsy fanaonao mihitsy izao. Raha misy marina ny fitiavanao amin'ny mahasanatra vavinao anahy dia lazao amiko izay mahazo anao. Meva, efa miteny aminao za fa tsy maninona aho aza. Mandehana aloha angalora mangatsika kely aho sotroko e. Eny ary vetivety fotsiny Ty ary ny ranonao e. Misaotra anaka. Fa zaory ny toa. Ahoana anaka? Tena tsy mety mihitsy ho ny eritreritro aminao ty e. Eo moa ny toa, sanatra vavinao ny izaho e, sanako ao ihany. Azana fenana moa e. Tsy manana afa-tsy anao tsony any izaho e. Ianao zao mba solon'ny dada sy ny izay efa nodimandry. Meva. Ahoana? Mbola zaza loatra ianao. Maninona re anako? Aleo fa hozakaiko samirery. Tsy tiako somaina amin'izany no sainao. Tsiry ny toa. Izay fahorianao dia ratrapoko. Izay tebitebinao dia hiaradsika fo. Azana fenana moa e. Drony andratranao rery ihany izany e. Eo amoriny ny tomba teneno anahy. Anako, zao 10 taona lasa zay. Fony ianao mbola 5 taona monja. Avy mivarotra omby 4 sady lehibe na tavy. Indray mandreninao teny etsena. Nahazo vola be tokoa. Dia toizo ny toa. Mba faly ery mitondra vola be nody nefa ndrisy. Ireo ny vidin'ny omby ihany no nanao tapody fony anaradia azo amin'ny vady ireo. No nefa taty amin'ny lala mangina dia izay ny tantaram-piainana tsy maintsy nizorana anaka. Tsy ho faty mandrakizay atao tsy haiko anaka ny tsara efa voapika sy voarakitra atao anaty masoko. Andray rery dada sy neny eo. Tena mafy tokoa izany ny retanareo izany. Tena misy manana tsy valahara sy matahotra an'Andriamanitra. Matinareo nefa tsy mba ohatran'izay fahafatesan'olona rehetra fa dia famonoana feno abibiana. Dia na loatra ireny mety ho antony. Dia no fitiavam-bola tokoa ve sa heloka hafa. Ny amoriny ny toa. Lasao anahy moa e, misy antony fe. Okizay rery meva. Ny lasany tsy verina tsony. Katary efa vita iny. Ny maty koa tsy azo foazina tsony. No avy anaka ny mpanjino Zaory ny toa. Aleo mba tehiriziko aty loha rehetra sary mba ho ataoko fahatsiarovana. Anako, na hitahirandreo azy ianao ireo olona ireo anefa tsy ohatr'ireo tsony. Ary aza misaina ny amala ratsy ny ratsy izany tambanivohitra tsika sady olona sahirana. Atody tsy miady amam-bato. Ay e. Na ho ela na ho aingana ary ny toa tsy maintsy hifankahita amiko ireo olona ireo. Ary amin'izay fotoan'izay dia ho ampahafantariko azy tsara mihitsy fa tsy maty izany raha bekitsana sy irasoa manam-bola. Izay nivonoana sy naolana tamin'ny fomba feno abibiana fa niofo. Meva. Ahoana e? Mbola misy tsy voatantarako anao anie ny tena tantaranao mariny. Melon'ny hafatesako. Aza dia miteniteny foana ary ny toa. Tsisy maty sy amin'ny andron'izany eo. Renao koa aza mandidy alohan'Andriamanitra e. Fa tantarao aloha izany na izany aza. Enoy tsara ary dia aza tapatapahanao tsony ny fanazavako.
Malala ino izy amorora sasazongy tsika sindrinona faran'ny pastery fa ninona ndray retsy fa tsy efa tapaka ve ny daty eny efa tapaka hoe amin'ny sabotsy farany amin'ity volany ity saingy misy dinika ky meloha amin'ny mariazy tsika sindria ay ve ndao fa tsy maninona fa ono arytsoary eny aky malalako de ho tanterahana amin'io andro ray io daholo ve ho ianao ny vodondry sy ny soratra ary mariazy fa inona kosa no maharasy azy zany io zindrika hitsinjovana ny mety fandaniana miverimberina aky mahatonga an'izany na amintsika mpanasa na ireo olona saina ihany koa tena zany mihitsy marina zany fa zao ary tsoary hoe ahoana aky inona kay mahatonga ny tokantrano ikorotana na mpivady isaraka mihitsy aza na de efa vita soratra sy mariazy ay ve zany ao mampiasa sainandria ny tena marina aky zany ny antony voalohany de tsy mifampijery toetra akory ny mpivady talohan'ny fanambadiana fa mamaika fotsiny faharoa mety olona tsy mifankatiana mifankafantatra tsara akory fa natambatry ny ray aman-dreny roa totohatra ary ny fahatelo mety mbola kely na tsy nalala akory zany tena atao hoe tokantrano zany ny mpivady zay na tonga azy tao de vao mahatsiaro voafe de manapako fe amin'izay misaraka daholoko farany rehefa fantatry ny lehilahy koa ny vehivavy hoe tsy veritsintsony de mitady hevitra izy alana aiza am'ireny atsika mety ho tafiditra ao koa ny atao hoe saranga fa soa ihany tsy am'ireo tsika marina zany tiako ambara ary tsoary de tsy mbola nahalalaniza afa-tsy ianao zany ianao ny lehilahy ny tiaviko voalohany ary ho mandra-pafatoko ianao no atsapy zany ary ao arinany mariazysika de hotsapanao zany misaotra betsaka aky malala za koa toraka izany ihany tsoary ahoana aky sambatra fa manana anao malala iny aky avilo tsika sandry ifandinikevitra kely melohan'izay tokony atao momba ny fitafiananaovantsika amin'ny mariage ve tsy zany fa ny fotoana ty efa ho atombotra karaha mbola mpanjaitritsika de ho lany vola sy fotoana ivezivezy aty andreny vohitra aty indray tokoa nefa asa zay mety aminao ihanyko maro tsara sady isafidianana konge nefa vita zaitra tsy mifitafianao akiny zava-dehibe fa nitsodrany sy ny ten'Andriamanitra mety amiko daholo zay fantatra hoe mety Joary sy malala way iza koa io to mahafantatra atsika tena tsy mahalala olona ty andreny vohitra ty mihitsy anaray azaka mba manatony ty vetivety loha azafady so de mba pakarary io tena tsara tarehibe ane za ny fiara hoentin'izany izy koa tena sahala amin'ireny patrobe renyko ka inona natahorana an'izany napakarazy io sika ngety atsiny iatsona vonjeo raha vao midaladala eo anatona venareo sa zany ho eny aminareo roa andao anatony raha manao fihetsika hafahafa io za koa efa vonona so de mihevitra hoe tambany vohatra ary andao aloha fa mbola tsy fantatra zay antony ahoana kainy ianao zay raha misy azafady bonjour aloha monsieur John no anarako nareo efa fantatro ka de vidifitafiana anaovana ny raharaha nareo fa izy aloha ianao ary inona ny antony atsoinao anay azafady ino ako mpiavantsika ka de aza matahotra fa ndanareo aloha video izay tena tokony mbola vidinareo de niverena fa andrasika eto nareo tsy maninona andao malala andronao ve raha adiny raha eo zay vao miverina tsy maninona ka na tapakandro aza tsy maninona mihitsy andrasako eto foana nareo de hoentiko any an-tranonay aloha nareo andro any alina de matory ihany fa raha pitsonareo vao mody ka tsy mbola mahazo miray fandrinana izay roa maharevitrany be ao aminay ao ka afaka misaraka tsara nareo malala apatoriko ary amin'ny riana farany ambony ary
dia landray zany aty amin'ny farany ambany mety tsy maninona mety daholo zay atao rehefa ifanarana fa andao aloha etseny ok ary ndao ary dia mety ho fantatrao angamba ry meva ny toany tantara sy izay rehetra ny seho-tany nandritry ny alina tany amin'ny farany ambony indrindra tany mety hoe naolany zareo ve izany dia dada ve dia natokony fatoriana endrery tany ambonydriana tany ka ijoary inginy me mifampatoriana ry meva ny marainandro vao nyfotao ohatra ny reny tsy malala nininy ireny dia inona izany no navaliny dada azy rehefa nitantarainy eny taminy nanjo azy nandritra ny alina ka tsy samy-tena izy noho ny tao any anjoary izay efa nampanantenainy hoe hisantatra ny fahadiovana eo rian'ny mariazy ony andriamanitro tena tsy mataotody sy matahotra an'andriamanitra mihitsy izany samy monsieur John izany ka dia nanaiky nanahitra ny zareo tany ambanivohitra ihany ve izy neverin'ny tony tsy nisy aloha ny alina iny fa ny zava-doza kosa ozy indria ny aliny daty nanaovana ny mariazy iny raha vao samban'izy roa ny aranatory efa fantatro aza toizana tsony fa ny tiako fantatra fotsiny dia hoe mbola tsy sanylaza amin'ny marina ihany ve niny ary tsy nitaky fisarana taminy koa ve dada tena vehivavy tsy vaniny ianao ry malala anahoana kay no fitanao madio madio ka efa sordira fanaripako mahely loatra kosa ny tenao ry tsoary ary aza manao ranomaso mamelika eo ny fitanao ho aiza tso moa efa ny fatoranao tamin'ny mariazy mifona ry joary tsy fidino ange aiza no isy fiarahana tsy fidira zany raha matoty ifanarahana mato vita ary ianao ve aloha mba efa nahita lehilahy niaraka tamiko hatr'izay fa voakaraha mandray aman-dreninareo iambina anao ngazaka nefa oatra marina ihany ange izany volazan'izany mbola kely zay dia efa mifanerasera sy niara-lalao fa tsy mbola nahita na ray aza aloha hatreto tovolahy niaraka aminy fa mba iza reny ganagana nandotiny rano tany zao ry tsoary tsy tia hamitaka anao olo tiako ianao tianao ka nahoana no nomenao voankazo loha efa lanin'ny olotra zany eo mbola manazava aminao mingavy mba hainao re joary ka ninonino fanazavanao tsy ampikombona amin'ny ferefa sokatra akory zany efa voafitaka azao joaro ahoana mifona tena tsy sitrapoko marina ka inona re tantarao tadidinao ve John John le tovolahy niandry antsika teny atsena ay anareo miaraka fa manao vazamody miaty fotsiny dia mifitanao atory tao amin'ny efitra ambany indrindra fa ianao kosa efa voahomana ho any amin'ny 4e étage satria hiara-mandry amin'ny patron eny bogosy izy aloha ka zany ny antony naroboka anao sanatriry tsoary tsy misy atakaloka anao tany na tsara ianao na ratsy ho anao rery ny fitiavako iza no nomenao hisatatra amin'ny fahadiovanao ary toa tsy mateny ianao mateny fa miandro mifonao itony eno iary tamin'iny alininy tena fanina be azy zany tsy meko tsy ny aloha ny tora hoe andraiky marary mihitsy iza moa ny nalala hoe zany olana amin'ny famafoandohany io isan'andro mahafinaritra aloha mandreo ny feon-javaboary ety anala ty noho ny maheno ny asa ratsy ny olombelona zany sioka mbory kely mate isa
Zany koa feo rano kozina anaty bozaka mangina. Sambasambatra ery azy zany. Oay, fa iza ke ianao ary aveza mipiranao teo? Aza matahotra kindry fa anisan'ny zavaboary amin'ny fifalianao anao Fa iza koa ianao e? Ionja no anarako. Miara-mipetraka amin'ny lehilahy iray antitra ary amry ala mikitroka be ry ambony ireny misy anay. Tsara tarehiko saloha zany raha tovolaka. Sady tena bikana fatratra ery to amin'ny volon'andriana mihitsy. Nefa manina ty anaty anaty. Tsara tarehy zany raha zazavavy marina. Alaiko vady ty raha mbola tsy manambady. Eto ifandiniany ahy marina. Sa no za tsy miakanjo oatra azy fa nitafiravina ny tapako. Olon-dia atao ahoana moa? Ono ary ontsy? Miainanao tompoko vavy. Meva aloha ny anarako e, sady tsy tomponao zany Ay meva, tsara tarehy mitovy aminao ihany. Zany? Ie. Mahagaga anao ary onja dia efa ela ihany no niainako teto akamarinana nefa tsy mbola nahariana nahitanao akory. Sa voaingany ianao no tonga teto? Lava be aky ny tantarako raha tantaraiko aminao saingy andeho fitianiko aminao hoe niaraka nandeha taty izay sy nreniko. Fony mbola 10 taona teo. Maty nefa nreniko. Ary nalevina sy dadabe tao ambany trano nipetrahana ihany. 20 taona zao. Tsy mbola nisy nitady ary tsy mbola nahita andraiko. Na ny fianakaviako ihany koa. Mampalahelo be le tantaranao ionja. Pahono Eny ity. Tena dadabe anareo ve zany le petrahanao ao? Dia izy zany tsy mahalala ny fianakavianao mihitsy? Tsy olona nangoraka an'isiny izy io. Ary nanampy antsabo aneny tamin'ny ravikazy teo amparariana. Ary dia tsy tana moa neniny ka dia niaraka nandevina azy zay. Fa manina anao tomany zay kile tantarako. Ionja, malahelo anao loatra. Inona kena azoko anampinanao? Meva, tsy te ho reritsony mba te resaka amin'ny olona, te hitsika, te hisangy, te hifanakalo hevitra koa. Fa nga tsy miresaka aminao le dadabe miara-monina aminao ao? Efa tsy salamana izy zao ao ary hitady ravikazo anaovana evoka ho azy mihitsy azy ao nahatongavaka aty zao. Ary dia zao nahitanao zao akia. Ve, fa inona aloha le raviny? Ao fa apiko ianao hitady anazy. Avy eo za manampy anao hikarakara ny dadabe koa. Marina? Tena marina zany ka. Hoe andao ary. Niry fa misy inakiry malala to sepitsepitra bindry zany lozary soka fa hony nivaly ny testa dia enina dia tsy zanako tsoary ty zazy ty fa zanak'ilay nan'olanahy. Inona nataoko Andriamanitro, inona loatra re ty ampandalovinao amin'ny fiainana ity dia inona no lazaiko anjoary rehefa manontany izy? Olazaiko ve hoe tsy zanany io zazy io sa amitaka azy fandroandray tsy hitako keny tokony atao raha hotsorina aminy hoe tsy zanany io dia dinina indray koa nisy eo ny amitak'olona nefa tsy mety satria ohatra mametaka an'Andriamanitra ihany. Andao tsorina aminy marina riniry tsy maninana isarany azahay efa voalazako ny marina dia ampizay. Dia inona ny anjoanao raha fantan'izany? Aleo fa hozakaiko rosoka. Marary indray ary feniny toy izany no toa tsy mivoaboaka eto an-tokotany mihitsy. Sa mety hoe tsy eo dia olona efa reraka iny koa nefa mahaizy. Nento, marary indray nga ianao? Oe, malala? Malala? Nento, fa inona loatra mahazo anao ty Mevaka tsy maninona akia nanonao fotsiny ary indrimba taizy mba nandeha mivoaboaka naka-rivotra kely tany an-tsatany ary Nento nahazo rivotra tsara izany zanako izany? Ie, sady nahita olona mba niresahana koa tany
dia lasa namako be izy mampalahelo be ny tantaran'izany sy ny toerana misy anazy. Mba izandray re zany olona nampangoraka ny zanako favitany izany. Nisy ihany ionjany anarany tena ohatra ny lasa tia azy any eny toa mifameno be ny fiainanay. So dia mba hanao tao foana andray ary tia zanako ty zazakely vao 5 taona monjany indry. Dia maninona ka efa mifoha ary ny fitiavako. Mbola tsy ampitaony ianao zao a. Ko raha tsy ny aty ambanivohitra kory ny ento misy an'izany sady inona tsy mony andrasako eto. Ny omby sy ny kisorikala ratsy tia. Si aleo dia hoentiko aty amin'ny ento izy amin'ny manaraka ka fa eo aloha toy izy indray ilay fitantaranao tena mahaliana be mantsy. Aizaho aizeto moa ilay lalana amin'ny filmy azo amin'ny tanànandry zareo tsy dia misy mpandeha firy koa mantsy aty dia tsy ahitana lala-masaka mihitsy ary maninona moa raha janiko ety ny fiara amin'izay koa mba afaka miampita rery tambary ery aleo ranga izay ny atao ajaniko eto ty zay ary aleo mandeha malaky amin'izay fa sao dia ho tratran'ny orana efa mitatao be ty ka. Monsieur John iverany sefa tsy hitako moa se mamiky vikiny. Monsieur Joary le rafila malala. Salama tsara ve ianao sy ny ankizy aloha Atsoro fotsiny le ty ny atin-dia laty hoe anadala amin'ny vadiko indray ka tsy elahy moa ny hoe Joary. Za mihitsy ka. Elahy zany ny tena mpanadala vadin'olona. Sao dia vera lafa matahotra lary ay aty amin'ny tanànako ngela sady manafika ihany koa zoako le ty miaro tena ary miverena any fa sao dia hotomboako ny angady eo ka sa amin'ity zany elahy ary to mamoaka basy le ty tsy matahotra niny afa zako le ty manana basy voajanahary aseho i ary le ty jerena zany tsy misy matahotra n'izany koa nge eto tena ho apokako eo fa tsy fantatra elanga fa tsaramaso ny lokanay tsotra fotsiny letsy avoay vadiko dia tsy andrebireby an'latsony ka tsy misy vadalahy zany ory le vendrany ty maninona ny vadiko no naolala tsy te hifamaly amin'ny lahy fa hitadiny vadiko no atondiako aty ary ny zanany no eto an'lahy fa tsy maninona zanak'elahy mantsy iny mandeha any aly ty fa sao dia andatsahako varatra eo elahy tsy fantatra ilay marina fa zanaky mipitanisa varatra ny aty be taim-bava loatra elahy kandramo ho avy amin'ny lahy ary ny tsy mety ataovy le ty za koa miandry to manao ohatra ny gisala mangalakesa mantsy elahy ka izy mangalatra indray ny avava ary elahy maninona ka manao ohatra ny voalavo sasatry ny miaina ka ny saka matory indray no lahy lavolombava tsy elahy ve zao manafika ny taninay avoay lesy ny vadiko dia miala moramora ny zana no atazomo an'lahy fa tsy olana mihitsy tsy amoaka le ty dia aninona elahy zao no teneniko an'lahy ary meko herinandro elahy isaina lahy tsara ny zavatra rehetra vita lahy ao aorianan'izay kosa ao aorian'izay manino miomany elahy fa ho avy amin'ny lany tsy mety mazava amin'ny lahy ve zany Orvaly ahoana mba iza ho le olona nitondra fiara nyresaka taminao tery ambany tery iny ay ve adala tsy mahazaka ny onjam-painana avy any andrenivohitra any reny gisala mangalakesaka izy mangalatra indray ny avoava ay ve fantatro indray raha zany tsy le hoe Monsieur John mety sinoa avy eny andrenivohitra indray ve iny na mety sinoa izy na mety sinona tsy rarahako iny ihany lalomanga be ny satatra ny sakafoko madio teo andovia Joary dia mbola mifoana ve ny sainao efa impiry moa no lazako taminao fa voafitaka ho aza fa ny lanana no nahazo avela koa aloha nareo roka ataovy izay fandaminanareo raha mbola azo atao aloha fa rehefa tsy mety tsy moa akory atao izy koa raha vao miala eto dia efa misy mitaty Monsieur John no manome toky sady mpanakarena amin'ny bokosy be tsy misy an'izany ianao foana ny tiako Joary
ka maninona ary ianao tsy matin'le lolo mihitsy e fa tedaviny foana ianao nge no nitadiaviny teo fa tsy zay e zany ve zaza ono no hafa zanako fa nyreniny averinay amin'ny favadiny andray io za azy io aza raha mifahitako azy tsy zanako akory fa le riny mitovy aminy toa tsy mahateny ianao e ka efa nyteniniko anao ane hoe tsy fidiny aneo ahy e lasa ianao zao ankehitriny zao ndeha reo finetakelinao ary ampitao any amin'le jauna popo fotsinao iny fa iarahako vonoko amin'ny fomba feno ampibinonareo e niry a avy apio aloha fa ho fahateto e tadiaviny jarota pernety iny any mianaka tsy amony zaza tsy manatsiny ana tsy zanako azy fa ianao mihitsy sifotra beloha lasa e mandehana miataka kely mihitsy londry mbola felo loatra ny fony tsy maintsy tony ny atezerana io na hoelana ho aingana de miverena fa raha mbola eto tsisy ahakasika anao zany eo ka tokony niaraka taminay zany ianao tamin'le netsena vidy akanjo mare azy tamin'izay inyko de mba tsy voakasika le nandrabe iny malala mandroso le sy ronja ato misy anay ay nento misy vahiny ane e fa lasay zary nento tato nefa de olona marary iny sady ny trano amin'io tsy midy so de lasa ny atsaka izy na hoe any ivelan'ny trano any izany olona tsy afaka mivoaka aniko olona tsy salama ane zany ronja ary so kosa de te voky io ary misy po afaka ampiasainiko atso ihany aloha izy ho aizy eo ary izy nento oay nento fa misy ina ary meva ty mioaka bety izy nento aza mitomany aloha ry meva mbola miaina izy aleo aloha bataiko ary ampandriana ary de mikisakisana aloha ianao e nento aza mbola loasana moa ay e meva ao aloha ampio akosika azy e mikarakina be dolo ny tongony sy ny tanany nento fa manina ianao e mba ampire izy andriamanitro verara laso eo koa nento iza tsony tantara amiko tsy ambaratelo-piainako ianao ke sisany mba solony tada sy neny efa maty meva aza malahelo foana fa apetrao eo ampelantanan'ilay bahara ny fiainana fa izy ny tompony teny farany ary izy olona miaraka aminao io manahoana tompoko izy le olona andresahako taminao nento le hoe namako tena namako olo tiako e tsodranoanareo anaka tiavy tsara ry seho zanako aza ampijaliana fa mikoro andro manalina ny fijaliany zanako na niavako any tokantrano misaotra ary nento misaotra tompoko aza matahotra ianao fa tsy ampijaly azy ary ho ti azy mara-piala amin'ny fofinaiko e misaotra anaka meva ahoana endre tsara anaka ajao ny fitondratena mba ho masina ny tokantranonareo mahita zay tadiavina de mahazahoza irina ho ambin'Andriamanitra nareo roa e misaotra betsaka ary nento tafitezana sy fanabeazanao anana indrindra n'izay folo taona izay misaotra ny amin'ny tsotrano ihany koa ny angatahako farany de mba hanohizanao ny fitantarana momba ny tantarantada sy neny eny anaka mialohan'ny hanohizako azy de mba angalora mangatsika kely aloha de mba asio siramamy mandehana kery mevalaivo le rano fa za mboatra ny ondany eny ary mba jereo kely lesindray mazay olona ao amin'ny vavahady eo zay azafady
fa mba iza koa ary zany manelingelina amin'ity fotoana fialako sasatra ity zany e. Mandroso fa tsy midy io e. John. Ha, ary inona ny ataonao aty? Nefa ny taimbava ny vadinao be dia be ohatran'ireny inona ireny? Ny adalany. Ny adalany ahoana? Borosy ny filmo mipetraka ao an-trano miaraka amin'ny famontsiny e. Sitrapony kosa mbola mahabe-tambava azy eo ry John. Tsy azonao kosa le resaka e. Tsy tainify fa taimbava. Zany hoe teny tsy tokony ho tenenina, pololotra ny vava zany e. Ka ianao koa no namoaka vavabe taminy. Sady ny tsy matin'ny lolo dia nanimbanao ahy. Ary tsy vitan'izany fa mbola ianao koa ny rain-janako fa tsy izy. Dia maninona? Tsara nge zany e. Dia zao hitanao ivaravarana ny diranao io, mivoa ohatran'izay ny diranao teo ianao. Ary zanako any aminao dia tsy maintsy tafaverina eto amiko na hamoizako ny aiko aza. Mazava. Fa tsy hoe ianao no mitady ahy. Manafatra aho aty aminao. Dia niteny taminy hoe eto any amin'ny lany zaza fa zanak'elahy. Raha tianao fantatra ary madama malala, dia tsy fitiavana no antony nanolanako anao talohan'ny mariazy nareo fa valifatiny mazava. Tsy azoko. Fa valifaty ahoana e? Sokafo tsara ary ny sofinao fa ho teneniko e. Efa nanana fofombady faran'izay tsara tare zany sady tsotra. Vao 19 taona izy tamin'izany. Tsy mbola sankitika azy na dia hoe hanoroka azy akory aza noho n'izy hoe mbola zaza zany. Ndray andro zay nefa alatsinain'ny Pasika io andro io dia niaraka nitsangatsangana tamin'ny fiara zay. Ary tany amin'ny toerana misy anareo iny nandehananay zany tamin'izany. Rehefa mipetrapetraka teo amoron'ala teo zay roa dia iny fa nisy tovolahy anankiroa nilady tamiko izy roa lahy reo. Ny ray le joary vadinao. Maninona? Zany e. Ny ray kosa jolambotona manontany. Ohatrany tsy te haino okizay ka. Makarary. Nefa dia tsy maintsy mihaino ianao. Le bandiray nilady tamiko ary dia fandranitra ela teo zay roa lahy zany. Zay vao resiko izy. Okizay tsy tiako hainona tsony. Le joary vadinao kosa namotika le vonin-drosy keliko tsara tare vao namelana. Tena tsy zakako e. Tsy misy ilaiko fahavelomana tsony teto an-tany. Tena naleoko maty. Tsiry John. Aza miteny izany e. Tia azonao anolona ny toerany. Efa ianao nanimba ny fiainan-tokantranoko. Zanako raha teo ny zanako. Tsy te hanambady tsony valifaty. Zay izao no masaka ato anatin'ny saiko ato. Ono fa aizaka io fofombadinao io amin'izao. Aleo vao tantaraiko anao ary ny toyany. Tsingerin-taona naterahako tamin'izay. Faly ery ihany na dia nandray ny fanomezana tamin'ilay malalako vao maraina. Fanomezana kely nefa nofonosany mpampiakato mamirapiratra tsara ery le izy. Rehefa avy niaraba sy nanolotra izy dia lasa. Vao nisokafako nefa le fanomezana natolony dia akory ny atairako. Ny atsembohako ny patrapatraka ohatran'ireny ranonorany nofidoboko ny foko mandia ohatran'ireny mitoto vary midobodoboka ao anatin'ny lona vato ireny mihitsy. Fa inona ka le fanomezana natolony ianao? Test de grossesse le izy. Misy tsipika menamena be anankiroa. Mbola averiko aminao fa vokatry le fanololana ny joary azy na tonga an'izany. Oay, safotra ity. Inona reno ataoko e? Aleo lokisehana ny tanany. Ary aleo voako daholo ny varavarankely azo rivotra. Lozy ity. Raha misy olona miditra dia hevitra mihitsy izy fa zany namono azy. Safotra indray izy marina. Tena tsy zakany fony ngamba le fitantaran'ny afatra lasa. Nefa tsy maintsy avoaka mba
any maivana ny vesatry ny fony ary mba ho tantara azoko soratana ho any taranaka rehetra ny aorinako. miorano siramamy ndray izy aloha io fa efa matsiaro nentoa nento tia aloha sy trondranonao zay dia ao maikaina kely amin'izay aloha matory aloha ny antoa raha pizondray to izana ny fitantarana ny toyany na dia tena mahaliana be aza tsy ndrao atory aka tsy fohitsony ndrao toromasom-pahafatesana no goako amin'ity ora mangidy ity avelao amarana ny fitantarako efa manahoana ianao zao tsy maninona ntsony ahy tsy maintsy hofaranako ny fitantarana ny zava-misy ny ainanay sao dia isotro rano ary aloha ianao mbola reraka mantsy ny fahitako anao zao sotroy aloha ty ao dia toy izo amin'izay ary sotra raha vao teraka enimbolana n'le zazy izy dia niala tato amin'ny tokantranonay fa andeha hitady ny rain-janany hony dia tsy mba nisakananao ve niezaka nitazona azy mihitsy aho fa tsy nanaiky mihitsy izy ny andeha ho any amin'ny rain-janany foana ho ny masaka ao an-tsainy dia tena tonga tany amin'ny joary ve zany izy tamin'izany tsy haiko aloha ary antaona maro no ny vezivezena sy ny mpitandro ny filaminana nitady azy sy le vadinao saingy tsy nahidy izay 10 taona tyariana vao nahaeny tamin'olona fa maty ho vadiko io zany ve na ny fatiny aza tsy mba hitako akory hatramin'izao dia nanahoana kosa nefa mikasika an'ilay zazy tsy mba nitadiavinao ve tsy manana ny rain'izay niteraka azy izy na zany aza nateraka ny vady tena tianao ange izy fa zanako ny fahavalo kokoa tsy mety zany tadiavy ilay zaza izy ny tadiavinao azafady mba ampandrosoy aloha mba meo fahalalam-pomba faran'izay kely ao na dia ohatran'ny ilako mainty kosa azy tsy apetra ny fahavalo arangaty rehefa namotika ny tokatra ny ray tapo amiko dia fahavalo kokoa mba voay aryjoary fa izy no tadaviko orjoary io mivahininao hoeto any ivelany ihany fa tsy te hahitan'io ato inona zany ny tena tedavany lahy ty zany ely tia ka miandry zay pasalahy miangavy an'lahy farany ay zany nandevena lahy mihitsy ary nahoana izy ny von'olona teo tokoa izy efa ataona maro lasy zay nytaona izy mba hitokantrano zay fa tsy nanaiky ataoko inona moa vadin'olona zaraha teo efa niaraka tamin'ny malala dia inona ary zany ny antony namin'olona azy tsy namona azy ale ty teny gasy ange no iresahako amin'ilay dia maninona ary izy ny naolona lahy zazavavy ve le ty hoentin'ny lahy ty amin'ny toerana mangina ty anatra ho alilisany koa zay zao ary miseho dega amin'ny be loatra mantsy alahy rehefa tsy azo hifanarahany alahy dia aninona dia miomana fa ho avy amin'ny lany tsy mety aina le ty solon'ny aina vonina mandrakariva koa ny aty fa poay izay apoka lahy ny aty koa vato lampiampiandiza lahy dia izay anaka le tantara tsy mazava amiko farany zao dia re nyteneninao hoe avy mivarotra omby teny an-tsena dada sy neny no nisy namonjy rehefa nody ary nalainy daholo ny vola vidin'omby tany aminy
nefa ay le olona mody mividy azy ihany no nanendraka azy avy eo. Araka ny fanadihadiana nataoko taty aoriana no nahalalako fa mody olon-kafa ihany reto amin'ny vidin'ny omby teny an-tsena fa Andriamatoa Jauna ihany no tao ambadika satria isy ireo olona vidin'ny omby mihitsy no nanakandalana anay telo rehefa nihazo ny toerana mangina sy lavitra ny tanàna. Efa samy nahita ny toerana daholy. Efa miala aminy mantsy zareo fa samy maka manadrify azy daholy a. Anao fety kely alohatsika raha-pitsy fa anasa amin'ny fianakaviana iara ikorana e. Araka ny hevitra aloha dia mba tokony anombinana kely ny vola naovana ny asan'Andriamanitra. Ary nanao ahoana aloha le tany vidianareo teny Antsirabe? Manao ahoana ny fandriam-pahalemaneny? Tapitreto lesy ny fikasanareo rehetra. Tsy misy ho avy zany tsony. Action zala, toa de tairo. Aniry, hoeto mandositra ainga ny zaziny. Aroviny ainy de maheresa. Fa inona ny anton'izao ry Jauna? Meo aty aloha le vola vidin'omby. Sao de ho feny raha eo. Tsy omeko olo titina ninona lahy. Joary, mitandrema. Ataovy le tia mivavaka farany fa tsy maintsy taperiko androany ny datin'andro lahy. Tena tsy mitsitsy maro le ty e. Iory zalahy vonoia. Aina solon'ny aina le ty e. Mifony e. Maty ny vadiko marina. Tena mahatsiravina ny fomba famonoana ty olona ty. Tapero le ty e. Asary tao mihitsy. Kay, tsy mampite hijery. Mba misy fanahin'Andriamanitra ihany ve ao anatin'ireo e? Ary aloha andositra malaky hitondra n'ity zazy ty fa so faty eo koa. Ety aranitry ny antsy lavalela hoentiny reto. Torinao ndray zao ry madame malala. Mba mifona rery Jauna. Tsisy mifona zany. Aza vonoana re za e. Efa matinareo any mivadiko e. Ary mivadiko ny vonoa vadinao ahoana? Ary mbola tsy tafatiko io aza hatramin'izao. Ho famindrako fo aminao ary a. De hitanao izy endareo. Amono avy e? Andrasarasanao amin'ny fomba fenao bibiana sy anolana anao reo. Baza tao an'izany re a. Ka tsy maintsy atao an'izany e. Renjanakao any ao e. Tsisy an'izany. Alefa ry zala. Fonao ahy e. Alefa so ry zala. Manarana fo mihitsy lesy e. Tsy rariny e. Raha azoko tsara zany dia ianao ronja zanak'ilay ramatoa tiany io. Ary joary dadako ny rainao. Mpianada zany tsika. Boy, tsy azonao le tantara ary meva. Ianao indray a, zanaky ny renao vokatra ny fahalalana tao Monsieur Jauna azy. Samy hafa ray tsika, ary samy hafa reny. Saingy miala tsiny aminao ary ronja. Na dia olo malalako azy ianao tray a. Dia ho fahavaloko kosa manomboka eto. Ary tsy maintsy ho fatiko. Tsiry meva. Tsy mahazo mamonina makahala ny onjy ianao na dia kely aza. Zanadrafin'ny nenene io e. Tsy mila n'io a. Za koa tsy mila anao e, zanadrafin'ny reniko. Ary manomboka eto a, dia ianao no santatry ty antsoko ty voalohany. Zao ve anaka ny tezako anao sy nanabiazako anao? Tso nanenenako ihany ny tantarako ny marina taminareo. Loza, ary loza ho aho. Nentoa, fa manina ianao. Indre tsara. Tsy mahazo mifandrafinareo. Tsy misy afa-tsy nareo sisa no ampitany hafatra amin'ny taranaka rehetra. Atsaro ny erisetra. Veloma. Mbola iantsika indray androany. Fona nentoa. Aza mbola lozanao re ahy e. Mantra ne ahy e. Iza tsy no hitarainako nentoa. Okizay ry meva. Efa be mivitany taminao ka aza malahelo tsony. Ary daholo ireo afatra napetrany. Misaotra betsaka ronja. Eny e, tanterao amin'izay ny valy fatanao amiko. Raha iso ny antsy dia fitaova izay sisa no andrasako e. Dia ahitany eny aho. Izay no mba sisa fahasambarako. Tsiry ronja. Anatanteraka ny hafatry nentoa. Za reto koa mantsy sisa. Eny ary. Rehefa tsy hamono ianao a, dia mangatadalana tsaitsaika e. Noso nataony nentoa nefa dia anampy anao andevina azy aloha. Ronja,
fona aminao a azalozanao re ay e ianao ne no any mba nahalalako any samy fitiavany samy voalohany e mbola tianao aionja meva mamelanao a raha sitraka ao dia andao tambatra nery hamongotra ny setra izay mbola manjaka eto amin'ity tany ity. ajanony eto aloha ny fiaranao dia ndaontsika hivily ato amin'ity magasin ity tsy erikilalao an'ny hery oay misy be deaibe tokoa ireo sady ohatrany tsara kely daholo ao aloha voay izay mianaka e mandrosina re telo mianaka e jerijereo izay tiana mba raisy loha reto reto ry mbola zafady fa za mbola sahirana kely ionja ahoana ry meva ohatran'io le fahitako izany hoe io patron be eo amin'ny kesy io e fantatra ao taiza tsika ny any ambanivohitra no mipetraka e ka efa hitako io afa tsy tadidiko fotsiny zay vao tsaroko meo aty ny le fitoerany karapanondroko ary anaty fiarary vetivety aingany ianao e ny anao koa zavatra kely tsisy tikan'izany avelao any an-trano zava-dehibe mihitsy ny le zany chéri e ndana moy e sao dia misy azoko anampinanareo telo mianaka e efa naniraka ny vadoka ka ay eto ihany ary zara ohatra ka misy manahirana anareo e any a ty le chéri a ie misaotra ndrasiny e hitanao ty sary ty sarin'izy reto dian'io tsara e tsy mitovy amin'le rangahy izy ve io saingy amin'ity sary ity mbola tanora fotsiny io zany mivadiny reninao maninona vadiny neninay ve io koa zany lay nanolana neninareo dia niteraka anao ary namono reniko sy ndraiko ihany koa izay nanolana ny reninao koa ka lasa niteraka anao andao ry meva atao malala ny anarany adinao angany afatry neny to misy manahirana anareo ve raha tsy vety entana aloha nareo dia aleo mba mivoaka kely azafady e azafady indrindra ay mbola tsy miova ihany toetra lana dia fantitra aza mbola teanao resetra madinika ihany saingy tapitra trelo ity zany a kenda marina avy aloha kravatika tsy atohotranao mihitsy aho fa efa antitra e nareo reto mbola matanjaka be avelao izy onja aleotsika ifanazava aloha tsy anaika a tsoky polisy nareo fa manao herisetra ato amin'ny magazay ako ato atsoy e tsy misy atahorako an'izany jerereo tsara reto iza reo ary manao inona lasako fa bibiana serisetra ny fiainako neniko nefa izany ankehitriny fa izy nareo e zany zazavokatra ny fanolananao amin'ny malala ny zanako ny fonanaka mamelany eloko ty ray adaly eo aloha mitsangany e aza mandoalika ianao izany efa elany namelanao e mba manana ny izantsony moa misaotra anaka boribory tokoa ny tany ary ohatry ny hoe kodiara-tsaretikio ka ny ambony mbola ho lasa ambany ny ambany mbola ho lasa ambony koa ary za ve tsy mba nanontanianao izy ay vakina fotsiny nge zao anaka e ianao no vinato lahako manaiky afa vinatonao fa raha ny tena marina dia zanaka ao fa tsy nateraka ao e mazava ho azy nge zany e ny vinato koa dia azo antsoina hoe zanaka saingy tsy nalaoko ny kibo satria zany nateraka ilay vehivavy tena tianao indrindra saingy tsy nateraka ao fa nateraka tsy fidiny vokatry ny nanolanandray matojoary azy tamin'ny fotoana tsy nampozina inona hoe rse ianao ve le zanaka naterany tamin'iny eny tompoko zany ho izy andriamanitro ino ny ty adalako ty tena nahoana ry any mbola veloleto foana ka mahita nyvalin-dratsy nataoko hoe mifona re anaka zany fikasaina tokoa ry dada dia amalifady ianao araka ny fomba mahatsiravina efa nataonao tamin'irenay saingy no ny afatry neny toleny taiza sy nikarakara hatramin'izay dia tsy hanao an'izany mihitsy satria noferany mafy avy alao an'andriamanitra amin'ny famaliny izay koa nge mba mpanototra anao ihany misaotra anaka farasitraka reo roa kely dia
andao aloha tsika mba androsany amin'ny efitrano fandraisam-bahiny fa mbola betsaka koa nge ny resaka tiako ifanaovana aminareo e. Ndao ary fa tsy maninona. Ndao fa tsy maninona. Dia zay raka izy le tantara nisy teo amin'ny fiainana ray aman-dreny rotota. Tena mbola mamerina mifonana aminareo roa kely a. Tsy mendrika ny antsona hoe dahata akory a. Tena menatra marina. Tena menatra nareo roa kely a. Tsiry dada. Tsy tompon'ny famalisy izay. Ary tsaroko fa tsy nisy ara tsisy ianao. Tiako ianao ry dada. Misaotra anaka. Mitodika aminao a Rionja. Eny ry dada? Fantatrao ve hoe ianao ny tokony hoe ho zanako, saingy valy fatony aho. Noho izany dia tsy misy hafa mifandraisako anareo roa fa samy zanako. Mandray mifonanao a dada raha noho ny amiko a. Misaotra anaka. Saingy noho ny amin'ilay reniko izay efa niaritra mafy sy ny mangidy noho ny aminao dia tsy afaka hiara-monina aminao eto a. Andehoana anaty ala hamonjy ny toerana izay nibeazako teo akaikin'ilay rainy bozaka layanitra be. Izay ihany mba nandray anay sy ny eny ary nikarakara ny eny mandra-pahafatany. Andao moa tsika itsany hipetraka eto amin'ny dada Rionja. Efa mba niangavy antsika anie izy e. Ary efa nilaza koa fa vonina hanonitra tsy nety rehetra nataony. Izany indrindra anaka, mba mipetraha eto moa e. Tsofirano ary meva. Ary tsy mivadika amin'izay efa voalaza koa. Ary tsy handray izay fananao ana dia tapa-panjaitra iray aza. Anao safidy ry meva. Hijanona say araka amiko. Aza ilaosana reto irainao ry meva. Ionja. Aza riana lesy dada. Ionja. Tianao a. Andao moa itsany e. Tamin'ny herisetra no nahatongavako teto tany a. Tamin'ny herisetra koa no nahafatesan'ny raiko niteraka sy ny reny malalako. Ankehitriny amin'ny herisetra koa no andazako anareo telo mianaka. Foky nareo ry meva. Foky ianao e. Ionja. Okizay. Okizay. Atsara ny herisetra fa tsy mahasoa ny herisetra. Tsy mahasoa ny herisetra. Tsy mahasoa ny herisetra. Natolotry ny Malemy Saraka Group ho anao teo. Tantara indray miaino mitondra ny lohateny hoe Herisetra. Nosoratany Clairantine Sylvia, novelominy Rado, Lisy, Tovo, Mayenne, Judith ary Nomena. Nandray feo sy Nanantotosa. Rado Nirina Randria Miarsoa. Studio Niprod.